Chérie, mba beau gosse ihany ary ve za ty sa hoe ty tena nafatritran'olona mihitsy? Tsy hoe beau gosse. Volombava lava be efa rapapany. Ianao zany safidy hiaraka tamiko e? Volonao e? Beau gosse sa tsy beau gosse hoa? Valio ary malaky. Valio hoa. Zovy, misy ny volombavanao aty. Tsisy volombava zany rangahy mahita volombava ve ianao, beau gosse sa tsy beau gosse? Volonao efa tao e. Efa miteny aho zay a, beau gosse sa tsy beau gosse? Maninona anao ny voloko? Ha? Reo no natao hoe curly io, beau gosse sa tsy beau gosse? Jereo tsara avy aty amin'ny côté ilany aty. Ato amin'ny côté ilany aty mihitsy no tena misy ny beau gosse aty ako. Efa kely sisa, efa kely. Efa somary tsara ka zao mantsy. Io kavina io, ahoana ny fahitanao an'io kavina io? Efa somary tsaratsara kely fa Ahoana ny volo mbola tsy tako. Zao amin'ny lamaody ry chérie. Ahoana ny fahitanao anah ry zao? Ha? Beau gosse kely marina kay ty piso ty. Hitanao mihitsy ve le hatsarako e? Tena beau gosse kely marina ndry ty tena. Za, ianao za tady tezitra aminao aho mantsy. Iza no mahafatifaty anao any ambadika any? Beau gosse sa tsy beau gosse? Kosa beau gosse kely mihitsy koa ty vadiko ty. Ka zay no teneniko anao. Fa le volo somary takonana kely de. Tsy volo takomana ahoana e, beau gosse sa tsy beau gosse? Teneno fotsiny ny zavatra tadiavinao. Beau gosse be marina kosa ny vadiko e. Aza mampiakatra sermon amiko mihitsy ry Nivo a. Tsisy beau gosse kely. Ahoana anao zaza faharoa tsy anao zaza faharoa? Hoy anao zaza faharoa kosa ny aho. Zao kosa ve ny vadiko beau gosse be. Andro sakafo sa tsy andro sakafo? Andro sakafo. Noana? Andro sakafo kosa. Ao fa ataoko zao de zao, ao fa ataoko zao. Dia ahoana anao sakafo sa tsy anao sakafo? Beau gosse sa tsy beau gosse? Zaza se tsy reveko mihitsy za tsy tomonao. Za fa ela be any hoe tsara. Fa ianao tady Tsisy marina tsisy mahalany andreo kosa. Tsisy mahalany. N'iza n'iza. Tandremo. Tena beau gosse be vadiko. Tena beau gosse ah? Oui, tena beau gosse. Matoky anao ah. Tena beau gosse. Ah. Mampiakatra ny sermonako mihitsy. Ay, iny bisou kely. Ah, ataovy moa sakafo de bisou avy eo. Ok. Hiova hevitra ihany moa toniko. Beau gosse sa tsy beau gosse?